fa le miarabantsika ry mpiandroavana tafaraka indray am'izao ariva izao amity fandahrana manokana iraha ntsika mandemiaradi amiy kristyakdinia ny an'ny bokiny di oam' kristy sika manatratra hany koa ny lalana zay ti ny itondranantsika de hoany am'ilay fiainana mandrakizay zanyahony mitondra ny tenin'andriamanitra androany miaraka amitsika ary ny hirina de izaho hoe isika mianakavy zay manarak' izao fandarana izao de handray ny fitahiana ny fanambinana avy amin'ny tompo mandrakariva mialoha izany dia handeha isika ivavaka <music> andriamanitro ray zanaka fanay masina manolotra ni dera sy ni aja ary mankalazanao izahay satria tolotra aho anay ny tombontsoa mbola hiara hianatra nyteninao hiara matatra ny sitraponao handeha am'lay dia tianao hitondrananay de lay dia ho anana anay rehetra fiainana mandrak'zay ko ra a anatanterak' zao fotony izao izahay la ifanay masy de efa ny rahna hoety ambonin'ny tany izy ane no ikasika ny fonay rehetra izy ane no ampatsiahny sainay ary izy anie tompo no ametraka vatyfantsika ao anatin ai ny amin'ny fahamarinana avy amin'ny teninao amin'ny anaran' jesosy amen tonga eo am'zaofandarana zao isika ry avamalala miaraka indray andro vitsivitsy zay no efa ny rah ntsika miaraka teto isika nandinika nanaraka ny amn'ny fitiavan'adriamanitra atsika fatatsika fa tena tia ny isika satria raha tsy tia ny isika dia tsy nomeny raha tsy tiany isika dia tsy notehiriziny raha tsy tia ny isika dia tsy no azony ny famindrapony hoy ny fanambarana fa toy izaho no tiavan'andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahitokana fanomezana afa sy tsy mitovy amin'ny rehetra no nomen'andriamanitra atsika fanomezana tsy fanolotra matetika fa fanomezana miavaka ary fanomezana tsy omena ny olona amin'izao fotsiny fa fanomezana ny olona tiana manambara amitsika izany fa tiantsika andriamanitra ary izany fitiavana izany dia natolony satria misy tanjo na tian'andriamanitra ananantsika rehetra dia ny ananantsika fiavanana aminy ananantsika fifandraisana aminy ananaatsika tsy rayiray avy fanantenana fa raha miavana amin'n'andriamanitra isika de hanana izay irin'andriamanitra ho atolitra atsika de ilay fiainana mandrakzay izahy toy izao tokoa matsy no famaranana n'lay teny vonivakiana teo ami'ny jana tok fatentfahenaf to manao hoe nomeny ny zanan' lahy tokana mba tsy hovery fa hanana ny fiainana mandrakzay ny ananantsika fiainana mandrakzay no fikasan'andriamanitra ary ny apôstôly paly dia miantso atsika noho izany fitiavana izany miantso antsika mba hanana izany fihavanana izany amin'andriamanitra hoy izy aoka isika hanana fihavanana amin'andriamanitra amin'ny alalan'ni jesosy kristy ao amin'ny romania tokofadi voalohany ny anambarana izany teny izany ary mbola antsitra nterina izany ao amin'ny an-dalana hafa manao hoe fa fony mbola fahavalo azy isika dia nampiavanny tamin'andriamanitra taminahafatesan'ny zanany rehavambalala izany no fitiavan'andriamanitra izany no fikasan'andriamanitra ny irian'andriamanitra izany de ny anomezany anao ny tsara indrindra ny anomezany anao ny lafatra indrindra ny anomezany anao ny mendrika indrindra ahoana no azahoantsika ay zany inona no ilaitsika efa ny rahantsika ny jery tamin'ny andro lasa talohany zao fa ilay tsika ny manova ny hevitratsika mila fiovan-kevitra isika mila fiovam-piainana isika mila fiovampenitra isika izay lay nambarantsika tao anatin'ny fiaraha-mandinika hoe <muchos> fibebahana zany hoe ny ala tamin'ny fomba fijery fahiny zay toa hita fa mifanohitra ami'ny sitrapon'andriamanitra dia mitodika mankany amin'ny fomba fijery vaovao zay mifandrindra ami'ny sitrapon'andriamanitra ilayntsika izany ary sitrak'andriamanitra indrindra no andehanantsika am'izany lalana izany rehefa miditra am'izany fiovampenitra izany isika rehefa manapa-kevitra ny hiditra am'izany fiovampiainana izany isika dia eto no ilaytsika ity lohahevitra androany ity matetika ny olona rehefa manapa-kevitra toy izany de mieritreritra fa misy ezaka pie diabe ataony ary teo amin'ny tantaran'ny fiangonana dia nisy ny fampiarana ny fampiarana ny zavamampahory eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray ohatra hometsika zany ohatra ny nahazo any marotaylotera ilay mpanavao fivavahana rehefa tamin'ny fotoana zay na ny ria ny fatratra ny fandray amin'andriamanitra navita ny kiapoka ny tenany tamin'ny karavasy zany mpanompon'andriamanitra izany satria tsampany fa misy zavatra tsy ampy eo amin'ny fiainany izao anefany eo amin'ny fiarantsika amin'n'andriamanitra dia tsy mila izany isika tsy mila ihany koa isika mandany fotoana lava ifindrana toerana lavitra na koa andany volabe ifindafa hana mitsidika toerana anankiray malaza mba hahafahatsiaka manana izany hoe faniriana hiavana amin'andriamanitra izany yaoamalala mazava ny tenin'andriamanitra zavatra tokana no ilain'andriamanitra zavatra tokana no irin'andriamanitra ho tanterahako iza o tanterahanao dea izaho itytinyty izaho ny fanambaranao amin'ny jaonna voalohany toko voalohany andinyn'ny fahasivy jaonna voalohany toko voalohany andinyny fahasivy andeh hoe raha ntsika mamaky amin'ny anaran'ny tompo izany andalanteny izany jaona voalohany toko voalohany andin''ny fahasivy vakitsika amin'ny anaran'ny tompo izany teny izany raha miaiky ny fahotantsika isika de matoky so marina izy ka mamela ny fahotatsika sy manadio atsika ho afaka ami tsy fahamarinana rehetra ao anatin'izay andala teny izay ry ava-malala dia mazava ny fanambarana tsy misy zavatra sarotra lazaina raha miaiky ny fahotatsika isika dia mahatoky sy marina izy andriamanitra no izy eto andriamanitra no izy ambara ny tenin'andriamanitra dea ho nytoeny ka mamela ny faahotatsika sy manadio atsika ho afaka amin'n tsy fahamarinana rehetra ryavana ny mpamina any isaia di nanambara n andriamanitra de ny teny tamin'ny alananny mpamina ny isaia ao amin'ny isaia fa sy vy am'y dimbapolo manao hoe fa nyeloka areo sy ny fahotanareo no hevitra mampizaraka anao amin'nyandriamanitra reo zany hoe mahazava ny teny fa manjary misy evitra amintsika sy andriamanitra tsy andriamanitra no mametraka evitra fa isika no mahita evitra satria diso isika de menatra n'andriamanitra tsy mendrika isika de matahotra an'andriamanitra every hoe rahmpianakaviana anao nare nympianakaviana de jereo ny zaza otokantranonao fa ami'y fotoana zay mety nangalara ny zanaka ao fihinana tao am'ny volany de andositra ny tavanao maek izyyyay onzrmisoennhana nyaôstôlyja de milaza amin''bisdilyeo raha miaiky ny fahotatsika isika mila miaiky zaika mila manonona ny fahatisoatsika isika lay teny hoe miaiky angamba no mety manahirana ny saiko na mety manelingelina ny iritreritro isika tsy hianatra teny grikana hebreo fa aleo ny teny malagasy zaiananantsika no ampiasaintsika ao amin'ny salamy faharoam'y telopolo andinyfadimy ny fanjaka davida de ny teny mazava manao hoe <muchos> ny fahotako de nambarako taminao ny fahotako de nambarako taminao rehefa avakiitsika amdika teny ombonana izany de hoe ny vilaza noh manao hoe koa dia naborako taminao ny otako reh ava malala ny fiekena izany de fanambarana ny fiekena izany de famborahana tsy misy akinafinafina izay natao namboraka amin'andriamanitra izany aboraka lazaina izany hoy ny mpanoratra ny boky dio am'i kristy rehefa miresaka ny amin'ny antsona fieke keloka izy ary izaho ny lazahany azy ny fiekehkeloka de fammotsirana ny fahadisoana amin'ny masom-boavahany zany hoe tenenina ami'ilay anarany lay fahadisoana eo anatrehan'andriamanitra eny mity zany ary iza tokoa moa ny mahitanao sy andriamanitra rehefa diso ianao ianao irehiryhany ary zay ny ilain'andriamanitra ny fahafantaranao fa tsy nentiny izy teo aminao aboray aminy ny fahadisoanao ambarao aminy ny ni, zavatra tsy mety vitanao ekeo izany de ho ny fanambarana de mahatoky somarina izy ka amelany fahotatsika ary anadio atsika ho afaka am' tsy fahamarinana rehetra de mety anontany ahy ianao manao hoe ary ahoana ny fahadisoana hitamazo eny tompoko mety nandratra olona tokoa ianao ary fantatr'ilay olona izany de manorohevitra aminao andriamanitra mandana manatona azy mandana manatona azy ambarao aminy fahatisoanao ekeo aminy zany adidiny raha tian ny anana fifiaraisana amin'n'andriamanitra ny amelany elok ao raha tsy tiany afaka ianao satria efa ny ekenao ny fahatisoanao inona ny tompontso ho azoko inona ny tompontso a azonao raha ohatra ka mandalo izany fiakikeloko izany anao mazava lay teny voafafa ny fahotana voafafa ny fahotana ary hoy izy ampiny ianao afaka ami' tsy fahamarinana rehetra fa mbola misy tompontsoa zay irin'ny olona maro ary hetiny mba tia korisahana aminao iverenantsika lay salamy faharoa amiy telopolo fa kitsika izany teny izany amin'ny anaran' jesosy a-trany fa kitsika izany mba afahatsika rehetrarehetra mahita fa sarobidy ny mandalo am'zanyianyaomany ny tsy fahatatrahanao am'nyfahasoavany de iona no azonao fahasambarana ny fahasambarana dia fahatsapahna anaty mahita fifaliana fiadanana ary hahafahanao mampiseo izany fifaliana izany eo manodidinanao ry avana eo am'ny dia tsika ho eo am' kristy ny dia tsika ho any am'ny fiainana mandrak'izay de tia n'andriamanitra anana fahasambarana tian'andriamanitra anana fiadanana ianao ko androany manorhevitra anao andriamanitra mana ny fampakevitra manana fiovampiainana manana fiovampisainana manana fiovampenitra ary deizaho ekeo amin'andriamanitra ny fahotanao de ho avotan'andriamanitra ianao ary omen'andriamanitra lala ana azo antoka ianao ny fanyriko dea ho tonga am'izany lalana izany ianao ary de ovan'andriamanitra ny fiainanao ho ahitsin'andriamanitra ny mombanao manontolo de ho sambatra ianao iadana ianao satria nampanantena izany andriamanitra ny fiadanako no efa nomeko hanareoizy tompony hitantsika rehetra hiaraka amintsika rehetr ary ambomba ny fiainantsika rehetra andeh isika anonona vavaka amaranaizao fotona izao ary dia mitompo andriamanitra zay hivavahantsika koa no hiaraka amintsika amin'ny ary-pianantsika rehetra misaotranao andriamanitro ny amin'ny fanambarana avy ami'ny teninao izay miantso anay ay anova ny fiainanay anapa-kevitra izahay ny ova fenitra iova fisainana ary iova ihany ko fomba fiainana fa hisafidy ny ara-dalana aminao andea araky ny safidinao sy ny sitrapoinao ho ainay ny miaiky ny tsy vi vitanay rehetra eny iaiky ihany koa ny tsy vitaanay aza nefa tokony nataonay mba hahafahanao mamonjy anay mba hahafahanao mampiavana anay aminao ary mba hahafahanay mahazo antoka fa eo anilanao mandrakariva izahy ny tananao no itahiry anay andriamanitro ny fahasoavana amin'ny alalan' jesosy no ampahnarony anay mandrakariva ary lay fanay masina zay mampianatra no ka hampatseahnay ny fitiavanao anay mandraka atranyantrany zany notononona myanarany jesosy rery any amen dia mametraka ny mandram-piona mandrampirisaka amintsika rehetra indray ry ava malala ny teny teo hoe samomban'andriamanitra nysika mianakafy ho tahiny ary hotehire izy ny aombaniny fahasoavana zay fa natolony tamin'ny alala ny zanany mada pona top고 ras